Miarabantsika rehetra manaraka an'ity orinantsary ity. Ny maraina teo dia nanao karazana séminaire ngezabe zany tamin'ny ivitoerana anovozam-pahalalana Alphonse Rakotonindray tao amin'ny Akpara zany tao amin'ny RTS tao fiadanana. Zany hoe maramila sy vady maramila ary zanaka maramila ihany moa zany no mahazo manatrika ao anatin'io ivitoerana io dia ndreo no fampiresahana. Dia nisy nataitra kely ana fantaniana napetraka ireo maramila ireo dia ny hoe ny zavatra rehetra teneninao ve ozy izy dia henao no namorona anazy sa hoe misy fikarohana nataonao manokana sa hoe ninarina teny am-pianarana reny. Rehefa niresaka an'ilay atao hoe lehilahy zany sy ny mahalehilahy anay lehilahy dia variana tamin'izay fantaniana zay dia lasa nieritreritra dia tokoa vao mieritreritra hoe efa antitra zao ary ny antitra zany tsy voatery hoe manam-pahendrena, ny antitra zany tsy voatery hoe manam-pahalalana, ny antitra zany tsy voatery hoe manana fahefana mitsodrano, fa ny antitra dia mety niara antitra tamin'ny eny koa ny adalandy. Zany hoe raha tanora zany ianao kivalavala dia ny taona moa tsy azonao toanana dia ny mahakivalavala zany entinao any anatin'ny fanteranao dia antitra kivalavala koa zany ianao hatramin'izay iainanao zany. Tsy mitovy ny antitra rehetra. Dia nydinihako tsara ihany koa nisy tanàna tany ambadika marondro tany tebateban'ny tenimbohatra tany Akazobe tany tamin'izay nandeha nisy iraka nampanovina. Dia tany tenatenany tany no nahare hoe misy olona 400 taona ao amin'ilay tanàna anankiray any ambadiky Antotoazo. Dia nalamiko daholo ny programa rehetrarehetra satria nanokanako fotoana izay hoe resaka amin'ny olona 400 taona izay. Dia ny zavatra niandrasako moa tamin'izay dia ny traikefa rehetra nananany tamin'ny fiainana, ny tantara, ny sotoavina ary indrindra izay soa azo ifampisarana satria efa voky-taona izy. Diso fanantenana rehefa niona tamin'ilay olona satria rehefa niresaka momba ny tantara, ny fomba ny fady an'ilay toerana dia izao vahiny indray no mahalala lavitra no izy 400 taona. Ary ny afatra nentiny tamiko dia Jesosy indray no nitoriany tamiko dia variana. Misy indray ny namana mifanoratra ato amin'ny Facebook zany eo amin'ny MP hoe mba te halala ny nendoany satria miverina andoha rano. Dia rehefa nitenaiko ry zareo ny valiteny meko dia hoe zay antitra indrindra ao anatin'ny fianakavianareo antonina dia izy no afaka mitantara ny tantarany razambenareo ny ainany ary zay lova tsofina na nytadidy vava tokony ampitaina aminareo taranaka satria tsika tsy nitrebona avy amin'ny tany na nitsotsorika avy any an-danitra fa nanana ny andohantsika ary misy tantara sy sotoavina mifampita amin'ireny. Dia zay rehetra nandeha nijery ny antitra tao amin'ny fianakaviany dia kivy reraka satria tsy mahalala ny tantarany andohany le olona antitra tao amin'ny fianakaviany, tsy mahalala ny fomba, tsy mahalala ny fady ka dia zary very fanambola velona tahaka ny voalala voatango ireo tanora ny eritreritra fa iverina andoha rano ijery ny maha izy anazy. Efa voafafa daholo reny rehetrarehetra satria zay ny tanjon'ny fanjanahantany amin'ny lafiny anankiray dia ny amafana ny maha izy atsika fa ny anazy ny fivavaham-bazaha, ny andriamanitry ny vazaha, fomba-mbazaha zay ny natao hoe tsara dia zay ny nampidina tamin'ireo zoky ray aman-drentsika zay antitra ka very maha izy azy. Eto zany dia todika amintsika tanora ny taona tsy azo tazomina fa ny fahalalana rehetra ratovinao ao anatin'ny atamirana no mivadika traikefanao amin'ny fiainana ka rehefa antitra ianao dia antim-panahy ary afaka mizara amin'ny taranaka. Ny tanora, ny atanorana no atao hoe elatry ny voromahery anananao ny hery rehetra afahanao manangan-javatra, afahanao mikaroka, afahanao mijoro, mametraka ny sata maha izy anao itsinjovanao fahanterana zay fa am'izay rehefa antitra ianao dia antim-panahy. Fa veriko any tsy ny antitra rehetra tahaka anay akory no manana fahalalana sy fahendrena na ihany koa hoe mendrika ny tsodrano fa ny manao adalana dia miara antitra amin'ny adalany ka antitra daladala zany misy eo ka tsisy raisina ny aminy ary atahorana ary ny tsodrano zay ataony satria tsodranona adala tany amin'ny atanorano no miarana antitra taminy. Ny taolo fahiny dia nanazava tsara mihitsy hoe ny antitra ozy izy antitra ihany
ary ny fahanterana no fanangonana ny lesona rehetra ny ainana tao anatin'ny fiainana. Misy mpiara-miasa ohatra zao manontany amiko hoe ahoana ho izy ny tokony ataoko fa tsy haiko mihitsy ny mitantana an'io resaka toambohivohy eto Antananarivo io. Mainga amin'ny 7 tara, mainga amin'ny 8 indraindray nefa tsy tara satria fidirana nipetraka tamin'izany moa de hoe amin'ny 7 de ny teny de ahoana ho izy ny tokony ataoko tsy ianarana ho azany fa ny fiainana no ianarana. Zany hoe ny fiainana no mampianatra anao fa tsy ny olona mandeha manao torohevitra aminao, ary ny zavatra rehetra zay nampianarin'ny fiainana taminao no lasa mifikitra ao anatinao ka mahatonga ny traikefanao amin'ny fiainana. Fianarana ny fiainana fa tsy hoe maka torohevitry ny olona de iny fotsiny andeha ho ampiariko. Mila mianatra zavatra be dehibe tsika amin'ny fiainana, ary reny zavatra be dehibe reny no aravintsika ho traikefa ka rehefa antsitsika de manakambara, manana hozaraina ary afaka miampita fahalalana satria fianarana ny fiainana. Na isika miaina io ary misy ny fotoana, misy ny zavatra rehetra manodidina atsika ianarany reny amin'ny fiainana de rehefa antitra ianao de voky-traikefa. Ary ny fifandraisanao amin'ilay nahary tsy sanatria akory anatin'ny fahanterana ianao zay vao hoe andeha ifandray amin'ilay nahary fa kosa ao anatin'ny tanorano ianao no tena mifandray aminy satria ianao nivory nofo, hery, vatana, saina, fanahy de nitraikefa ny rahanao tamin'ilay nahary tamin'ny tanoranao no lasa vovonana iadiny lohany ka traikefanao rehefa antitra ianao de anananao ny masimbava amin'ny teny masitana mandray afahanao mitsodrano ny taranaka sy mampita ny fahalalana rehetra zay nianaranao tamin'ny fiainana. Fa antitra mampiady kalangeo ka miantitra antitra ihany. Zay no nanaitra tamin'ity anio tia ka de fampizarako amintsika hoe maro ny zavatra iainana, ny soa, ny tsara, fa ny olona na niaina tamin'ny tanorano ihany no manana traikefa vovonana adiny lohany izy za teo amin'ny fahanterana ka afaka mizara ny traikefa. Fa ny fahanterana tsy azo tohanana fa ny adalanao tamin'ny tanorana de mitombo miantitra miaraka aminao ka adala antitra ianao amin'izay fotoana zay na hoe olona tsy nakatraikefa tamin'ny fiainana de antitra boribory ianao rehefa aveo. Mampalahelo ankeny mahita an'izany hoe fa olona antitra manisindelo eny amin'ny arabe. Mampalahelo ankeny mahita an'izany hoe olona antitra no manary fako eny amin'ny arabe. Mampalahelo ankeny mahita an'izany hoe olona antitra no mipipi amin'ny poto tsy mendrika reny amin'ny atao hoe fahendrena sy ny traikefa amin'ny fiainana fa ny adalany tamin'ny tanorano ihany no niara antitra taminy de sy many ny fiarahamonina. Tsy izy rehetra antitra akory de manana fahendrena sy mendriky ny tsodrano sy anoro lalana anao fa mafisika any fa betsaka ny niara antitra tamin'ny adalany fa nytaona tsy azonao tohanana. Makasitraka indrindra nahatra anjery hatramin'ny farany. Saotra indrindra.